Izao dia mariky ny fiaraha-miasa. Monsieur le ministre des Forces armées de Madagascar. Véhicules de combat blindés qui viennent de Russie. Ce sont des véhicules à pointe qui représentent les dernières mises en œuvre de notre industrie militaire. Ankehitriny kosa dia manasa am-panajana an'Andriamatoa Jeneraly Minisitry. Andro lehibe ihany koa anio satria fanohizana ny fiaraha-miasa ara-miaramila eo anivon'ny tafika malagasy sy ny tafika rosiana. Которые устанавливаются на боевые машины пехоты, автоматы, которые. Anaty ny voyageur. Mbola lavidavitra izy no ahafahana ihany koa zany hoe manakona ny mouvement ny mandeha amin'ny alalan'ny fusée. Araka ny efa teneniny général manana 400 isika. Ireo Сверхпрочный материал композитный СВМП polyester. Matériel composite zany en polyester izay natao hanamaivana kokoa ny avy amina toerana sarosarotra na saro-dalana izay tsy ahafahan'ny tomobila mandeha, mba somary maivamaivana zany par rapport amin'ireo ny izay efa dalana izay mitovy qualité aminy.